Ho aminareo ny rianana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Anio alahady fa 4 ny volana aprily taona 2024. Alahady fahatelo manaraka amin'ny Pasika. Nitondrana mbavaka ny asantsika FJKM eo anivon'ny Topaza. Alahady mbokatry ny katekomena eto amin'ny fitandremana misy atsika ihany koa. Ary akatoky ny fandraisana amin'ity an'ity. Mbola mandinika hatrany ny lohahevitra manao hoe mpandresy ny Tompo. Ka ny fandaharana iombonana izay natolotry ny Topaza FJKM no arahantsika araka ny liturjia endriny voalohany. Koa andeha ry havana, hitsangana isika, hihira ny hira fanentanana ny hazakazaka masina. Fisaorana sy fideranan'Andriamanitra dia andeha raha antsika mamaky ny salamo efa voalahatra manao hoe Jehovah Tomponay endreny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra. Natao eny amin'ny lanitra ny voninahitrao. Avy amin'ny vavan'ny ankizy madinika sy minono na andrenanao hery. Noho ny mpandrafy anao, mba hampanginanao ny fahavalo izay tamin'ny malo ratsy. Raha jereko ny lanitrao izay asan'ny ratsan-tananao. Namankitana izay noforononao. Inona moa ny olona ny atsiarovanao azy, ary ny zanak'olombelona no ny hamanginao azy. Fa efa nataonao ambany kely no Andriamanitra izy, ary efa nosatrohanao voninahitra sy fiandrianana. Efa nampanjakainao amin'ny asan-tananao izy, ny zavatra rehetra dia efa nataony eo ambany tongony, dia ny ondry amanosy sy ny omby rehetra, ary ny bibidia koa. Mba ny voromanidina sy ny hazan-drano any an-dranomasina, izay mandeha amin'ny lalan-dranomasina. Jehovah Tomponay
endreny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitro, tsy takatry ny sainay tokoa ny herinao. Tsy hainay takarina ny voninahitrao. Fa na izay olombelona noforon'ny tananao aza, dia nosatroanao izany voninahitrao izany. Ko ankehitriny Andriamanitro, mijery anao izahay. Mankalaza anao, fa ianao lay tsara sady mpanao ny tsara. Ka na ny zaza madinika sy minono aza, dia nandrenanao hery tokoa. Koa raha iombina amin'izao fampampivaovana izao izay, ny herinao, ny fanatrehanao, ny fananao masina ny eo aminay rehetra izao. Ahafahanay mifantoka amin'izany fiderana tanterahanay izany. Ahafahanay ihany koa mandray ny hery avy aminao. Amin'ny anaranao nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Enoe amin'ny fanajana ry havana, ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra amintsika manao hoe: fa raha tsy amin'ny finoana, dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy. Fa izay manantona an'Andriamanitra, dia tsy maintsy mino fa misy izy, sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Amen. Samba, Chisami, Tanjina, Niteliva.
andeha sika ry havana hivavaka hifona sy hibebaka eo anatrehan'Andriamanitra ny amin'ny tsy fahatanterantsika ny sitrapony. Hivavaka isika. Rehefa nambara taminay Andriamanitra ao ny sitraponao, dia tsaroanay tokoa fa mihevaeva ny finoanay. Raha ny teny ianao hoe izay manantona anao dia tsy maintsy mino fa misy ianao. Indraindray nefa izay mba manapa-kevitra hanantona anao ihany, fa tsy mino ny fisianao, misalasala ny an'ny finoanay. Tsy tsapanay akory hoe mamaly soanay ianao Andriamanitra. Ary izany finoana izany dia miovaova noho ny amin'ny zavatra ny tany. Koa ankehitriny izay mangataka aminao. Afao amin'ny tsy finoanay izay, ary hifonanay eto anatrehanao ihany koa ny tsy fahamarinana izany finoana izany. Aza tsarovana akory Andriamanitra ny fahadisoanay. Aza tsarovana akory ny fahotanay. Fa amin'ny anaranao be famindrampo sady mpamela heloka no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Rehefa amin'ny fifaliana eo am-pitsanganana ry havana ny teny famelan-keloka izay omeny Tompo ho antsika. Hoy ny Tompo, aza matahotra anao fa efa nanavitra anao aho. Efa niantso ny anaranao aho, ay ianao. Raha mitan-drano ianao dia ombanao aho. Ary raha mitanohony ianao dia tsy hanafitra anao izy. Raha mandeha mamaky ny hafa ianao dia tsy homay, ary tsy rehatra aminao ny lelafo. Koa ambara ry havana fa voavela ny helokareo noho ny anara-masina. Miderany Tompo. Sambatrany olona izany voavela ny elony sy voasarona ny Sambatrany olona izay sy sainy Jehova eloka, ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Ho antsika rehetra izay voavela heloka dia andeha ambarantsika amin'ny mpahabe masina ny finoantsika araka ny fanekem-pinoana laharana fahaefatra.
manambara ny finoatsika an' jesosy kristy isika dia araka ny teniny jaona mpanao batisa hoe indro zanak'ondrin'andriamanitra izay manaisitra ny fahotan'izao tontolo izao sy araka ny teny nataony andray hoe efa nahita amin'ny mesia izay sy araka ny teny nataony raby eo ianao ny zanak'andriamanitra ianao ny Israely sy araka ny teny nataony Samaritana hoe ny tenanay nandre ka fantatray fa izy tokoa ny mpamony izao tontolo izao sy araka ny teny nataony Petera hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona ianao manana ny teny fiainana mandrakizay ary araka ny teny nataony Tomasy hoe tompoko sy Andriamanitra. Amen. Namuni ai, bamuzi.
izay joroana eto dia hitondra fanampiny fanazavana mikasika ny raharahany fiangonana izay natolotry ny mpitantsoratra teo ry havana. Ny voalohany momba ny tafika masina manodidina ny faritry ny fiangonana, izany hoe ireo tanàna efa voatonana teo Ambatondrita, Amboasarikely, Ampatsakana, Isotry ary ny any Ampasamadinika. Ireo tanàna manodidin'ireo no iantefana izao tafika masina izao, manokatra ny fotoana ny tafika masina eto amin'ny fitandremana. Ny hitondranantsika dia ny tenin'ny Josoa ao amin'ny Josoa 4:20 ilay manao hoe fidinareo anio izay tomponareo, fa izao sy ny ankonako dia nompo an Jehova izahay. Tafika masin'i Josoa antsona isika efa mpiantafika ny fikambanany dekonina sy loholona ny mpikambanao, dekonina ianao na loholona, ny mpitoriteny, ny katekista, ny mpiandry, ireo vita fiofanana rehetra, ary isika avoakan'Andriamanitra izay mahatsiaro fanandray ka vonina izara mamaim-pona ny filazantsara ny famonjena tamin'ny Kristy, tao amin'ny Kristy ilay maty sy nitsangana tamin'ny maty. Araka ny fandamina ny Venevitsikema moa fitaizana mitohy aty amin'ny fiangonana dia ny fiangonana manontolo no mpiara-misalahy amin'ny asa fitoriana ny filazantsara. Izany no iantsonantsika rehetra. Any tolakandro dia isy ny fiofanana aza manao hoe ohatrany tsy haiko izany, fa izay no antony iofanana. Ary misy anjara fanompona sahaza ny tsirairay ao anatin'izany tafika masina izany, na dia ny hoe anao aody ihany aza ao amin'ilay tokantrano. Ny zava-dehibe dia ny hoe ianao mamaly ny antson'ny tompo amin'ny asa fitoriana ny filazantsara, ary tadiavana sy ilaina ianao. Raha efa mpiantafika ianao, na diakona, na loholona, katekista, mpiandry, mpitoriteny, mpiandraikitra rantsana fanantenana, na mpiandraikitra eo anivon'ny sampana-panazava stily, mpiandraikitra eo anivon'ny sekoly alahady, ireo ilay nahavita fiofanana. Niofana momba ny tafika masina isika, andeha hiampiarina ny fiofanantsika tany amin'ireny sehatra fiofanana samihafa ireny. Dia alahoery havana, ho avy aho sy ny ankonako, ho avy ianao sy ny ankonanao, ary toy ny teny tahaka ny Josoa hoe fidinareo anio izay hotomponareo, izao sy ny ankonako dia nompo an Jehova izahay. Ianao raha ao atokantrano ka misy dimy mianaka, andao anao vondrona anankiray na tarika anankiray miantafika, misy roa ve ianao dia mitady ray fotsiny amin'izay vonina ao anatin'ny fiofanana dia vita ny vondrona anankiray. Rehefa isika rehetra ireo ndray mijoro, ohatra ny tafika Josoa, resy ny Amalekita, resy ny fahavalo, izay manakatsakana tsy androsony ny zanak'Israely ho amin'ny tany Kanana. Dia isika mihitsy no ifampahery ao anatin'izany tafika masina izany, ndery havana ho valiana ny antson'ny tompo, ary ho hirantsika koa ny hiran'ny Paoly hoe loza koa raha tsy mitory ny filazantsara aho. Tsy ho diso anjara amin'izao tafika masina amin'ny faritry ny fiangonana izao, izaho sy ianao mba ho fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Raha sitrapon'ny tompo anio tolakandro amin'ny roa sasany, ny fiofanana voalohany, ny faharoa dia amin'ny 4 Mey, ary ny atrikasa dia ny 7 sy ny 3 Mey, araka ny voalaza teo amin'ny raharahany fiangonana. Zoma sy sabotsy izay atrikasa izay. Aza ny teny koa hoe ohatry ny tsoafaka ilay zoma io, na hoe manavy amin'io. Mangata mba ho tanteraka ny fikazantsika sy ny fikasanao, ary fikasan'Andriamanitra raha teo. Ny faharoa ry havana, miomantsika
raha sitrapon'Andriamanitra ny 4 sy ny 4 izay andraisana ireo katekomenina hompandray ny fanasan'ny tompo. Raha mijery ny fiangonana sika sy tenena ao anatin'izany indrindra nefa ajerentsika koa maloto. Jerentsika ny faritry ny fiangonana na ny diavin'ny tongotsika, ary indrindra raha mijery ny W manoloanantsika sika na ao an-damosina dia mahita hoe misy loto miraikitra eo amin'io W io. No ny antony samihafa, misy menaka mitakovana ny sasany a, izany no iritsahantsika antsehatra dia isika rehetra koa no antsoina. Ny katekomenina izay misy enina amby 20 mianadahy dia efa andray anjara arak'izay fandamina-potoanany sy ny fandaminana ifanapetraka tao amin'ny katekomenina. Isika ataovy hoe manana W izay efa hitoeranao isan-kalahady ianao, ndao mba tongava nadio an'io W fipetrahanao isan'alahady io. Hoy ny soratra masina ny hoe sambatra ny madio am-po fa izy no ahita an'Andriamanitra. Ny fotsika madio dia asehontsika amin'ny fahadiovan'ny fiangonana. Marina fa mikatroka ary miasa mafy izy 3 mianadahy izay tompomarika amin'ny fanadiovana ny fiangonana. Izao fanadiovana faobe zao kosa dia tana marotsika fiangonana ho fanehontsika fiara-mientana eo anatrehan'ny tompo. Madio ny fotsika, madio ny fiangonana, anjery havana. Raha atao hoe 4 ianareo petraka eo amin'ny W dia zareo 4 io zany dia vetivety kely dia vita. Zany tena tsy mpanao raharaha mihitsy ry paster. Io no fotoana ahitanao fifaliana hoe aika izay ilay manao raharahan'Andriamanitra. Ndeha ry havana raha sitrapon'ny tompo ny sabotsy ho avy izao, misy ny fiomanan'ny mpievitra rà amin'ny asa volana May, misy ny fivorim-betsy ara-potoana ny fikambanan'ny dekona sy ny olona aorian'izay. Rehefa zany amin'ny siviorany fotoana no menantsika, vita itsika vetivety toy ny tsy natao ny fanadiovana ny fiangonana. Raha sitrapon'ny tompo amin'ny alahady heriny an'io dia fiangonana efa maninona? Mipilipilotra ohatran'ilay kiraronao vita crème io fiangonana. Izay ny tantsika ry havana mba iray tanjonsika ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Tonga eo amin'ny fotoana ny fampitondrana isika mangataka an'ireo havatsika izay manolotra ny zanany ao anatrehan'ny fiangonana sy ao anatrehan'Andriamanitra mba handroso ety amin'ny altara. Zafindratsimba Tsanta Ferdi sy Tsiory Mivady no men'Andriamanitra zaza fahatelo raha Zafindratsimba Tsanta Miranty. Miarabanareo no men'Andriamanitra ny farandimby, tsy andimby any amin'ny fiainam-pianakaviana ihany fa andimby indrindra eo amin'ny fanompoana an'Andriamanitra amin'ny itony fiangonana itony. Hoy soratra masina, fa ianao no nampivoaka avy tao an-kibo, nankinina taminao hatrany am-boko, hatrany an-kibon-dreniko dia Andriamanitra ianao. Ary efa tapitra ny andro fidiovana araka lalàn'i Mosesy, dia nitondra azy niakatra tany Jerosalema izy mba hatolotra ny tompo, ho hatolotra ho an'i Jehovah koa izy, eny amin'ny andro rehetra iainany dia voatolotra ho an'i Jehovah izy. Ivavaka sika ry havana. Raha eo misaotra anao izay no ny fanoloran'ny ray aman-dreny ity zaza ity eto anatrehanao, mankasitraka indrindra anao zahay no ny famindramponao tsy miova amin'ny taranaka amin'ny fandimby araka ny fanekenao. Vavolombelony zany izao fianakaviana izao, ka miara-miompifaliana eo anatrehan'ny fiangonana manontolo amin'izao fotoana izao. Andriamanitra ray mpamorona anay tokoa ianao izay miara-monina aminay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao, no nampiditra ity zaza ity hanampy isa ny fianakaviana sy ny fiangonana ary ny firenena. Ho ameteza ianao raha eo, hitany iray aman-dreny sy ny mpikarakara, azo ny hery anatotosany ny asa fikolokoloana ny fanabiazana izao zaza izao. Ampanjakao ao amin'ny tokantrano ny fianakaviana, ny teny sy fihetsika ho mba mpitiavana
mba hantsapaniny zaza ny fitiavanao Andriamanitra miseho amin'ny fiainany andavanandro. Toan'ny fanay mazoto reto ray aman-dreny mba mahazony manolotra izao zaza izao ho amin'ny sakramentany batisa amin'ny fotoana mamety zany. Izao zaza izao ane ho tsinjovinao na mitoetra na mandeha na miditra na mivoaka ary ankininay eo ampelantananao ny andro ny manontolo mba hizorany amin'ny fahatahorana anao. Dia avozy isan'andro koa ny herin'ny fiangonana mba hazony mampita amin'ny taranany ny fitiavana anao amin'ny fo rehetra sy ny saina rehetra ary ny fanay rehetra. Ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao no entinay mangataka izany. Amen. Noho ny fahatanterahany izao fotoam-panoloran-jaza izao dia mirary koa raha mirary ho anareo ray aman-dreny omen'Andriamanitra ny fahendrena avy any ambony mba hitaizana sy hanabeazana ny zaza ary ho ambin'ny tompo amin'ny zavatra rehetra ny ianareo. Manolotra ny fampitondrana ho an'ny ankonana. Dia herivery koa izay hanaovam-batisan'ny zaza amin'ny fotoana araka an'Andriamanitra. Tonga amin'ny fotoana ho an'ny ankizy sy ny tanora sika ry havana, ka aoka hitsangana ny ankizy sy ny tanora rehetra hihira ny hira efa voalahatra. Vavaka isika. Jesosy tonga indray ny fotoana izay andrenesanay ankizy sy tanora ny hafatra avy amin'ny alalan'ny teninao. Koa mitarianay ianao amin'ny alalan'ny fananao masina. Amen. Mahazo toerana ianareo ankizy tanora. Ny soratra masina izay akantsika hafatra indray ankizy tanora amin'ity anio ity dia ny Apokalipsy 2:9-20. Apokalipsy 2:9-20. Hovakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Izay manantsofina, aoka izy hiaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Izay manantsofina, aoka izy hiaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Amen. Izany indray ankizy tanora ny soratra masina omen'i Jesosy atsika amin'ity anio ity. Ny sofina moa dia efa fantatsika hoe fitaovana anankiray nomen'Andriamanitra atsika natao andrenesana. Dia matetika nefa ankizy tanora rehefa any an-trano any, rehefa miteny dada sy neny, dia misy ny ankizy tanora manao be marenina mihitsy, mody tsy miaino ny antsony dada sy neny. Dia rehefa any am-pianarana indray dia misy ankizy na misy tanora variana miresaka na milalao dia tsy reny indray ny fanazavana ataon'ny mpampianatra, dia tsy azo ny lesona, lasa tsy hainy ilay dia voara-panaovina azy avy eo. Dia aty am-piangonana ihany koa rehefa mandeha ny toriteny, mandeha ny fotoana ho an'ny ankizy sy ny tanora dia misy ankizy tanora tsy miaino akory fa na izy matory na izy manao jeu na izy miresaka amin'ny namany dia tsy henony kory ilay soratra masina izay ampitaina aminazy. Tsy tadidiny kory satria tsy nifantoka izy, tsy niaino, tsy nampiasainy izany ny sofiny, fa lozany natory, lozany lalao, nanao jeu na nresaka tamin'ny namany. Dia nefa mampianatra antsika ity soratra masina ity androany hoe izay manatsofina, aoka izy hiaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Dia
ny soratra masina izay ampitaina amintsika ankizy tanora na ny toriteny izay toriany pastera ety ambony ety dia ireny dia afatra avy amin'ny fanahin'Andriamanitra ampitain'Andriamanitra ho antsika dia andeha zany sika tena hiaino rehefa mandeha ny toriteny rehefa mandeha ny fotoana ho an'ny ankizy sy ny tanora dia na ny hirairaintsika aza dia tena henoantsika tsara satria misy afatra ihany koa ny tonony dia manomboka an'io zany dia tsy hisy intsony ny ankizy sy tanora anao izay na hiresaka amin'ny namana rehefa mandeha ny fampampiavahana fa tena hiaino sy hifantoka tsara. Izao ilay soratra masina teo manao hoe izay manatsofona aoka izy hiaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Apokalipsy 2:1-7. Amen. Mbola hivavaka isika. Misaotra anao izay Jesosy fa isan'andro ianao dia mampianatra anay ankizy sy tanora mba hiaina amin'ny teninao ary hiaino izany teninao izany. Dia ankehitriny izay dia vonina Tompo hiaino ny teninao, hiaino ny afatrao ka entinay miaina amin'ny fiainanay andavanandro izany. Amin'ny anaranao Jesosy ary no anaovanay izany mivavaka izany. Amen. Iara hivavaka isika Tompo. Jesosy Tompo, maminay hatrany ny andrenesanay ny teninao, izay fanilo ny tongotray sy fanazavana ny lalanao. Koa feno ny fanahinao masina izay hamaky ny teny. Ireo vahoakanao ampifatoy mba hatakatra tsara ny sitraponao. Ny mpanomponao hitondra ny afatrao, feno hery koa ianao no ametraka ny teny eo ambavany. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy mpandresy no angatahany zavavaka izany. Saotra Jesosy. Amen. Iaraka maky sy hainy soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha bokin'ny Daniel. Daniel 2:2-20 ka hatramin'ny 30. Rehefa hita dia vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Dia talanjo Nebukadnezara mpanjaka ary nitsangana faingana izy ka niteny tamin'ny mpanolotsainy hoe moa tsy telo lamifatotra va natsipitsika tao anaty afo. Tena mariny mpanjaka ireo ka nanao hoe mariny zandry mpanjaka ô. Ary hoy izy ka no indro aho mahita ifadatsy mifatotra mandehandeha eo anaty afo nefa tsy maninona akory izy. Ary fijery ilay fahevitra dia toa zanak'ireo Andriamanitra. Tena nantona amin'ny varavarana lafaoro misy afo mirehitra Nebukadnezara ka niantso hoe ry Sadraka sy Mesaka sy Abednego, mpanompon'Andriamanitra avy indrindra, mivoa ka avy aty. Dia nivoaka avy teo amin'ny afo Sadraka sy Mesaka ary Abednego. Dia nifanantona ny solompanjaka sy ny mpanapaka sy ny gouvernoura ary ny mpanolotsaina mpanjaka ka nahita ireo lehilahy ireo fa tsy manan-kery hampaninona ny terany akory ny afo na ny singambolony kaikona tamin'ny lohany na niova ny lobany ary tsy nisy fofinafa akory taminy. Nebukadnezara niteny ka nanao hoe isarana ny Andriamanitra Sadraka sy Mesaka sy Abednego izay naniraka ny anjely ny hamonjy ny mpanompony izay natoky azy ka nandika ny tenin'ny mpanjaka ary nanolotra ny tenany tsy hanompo na hivavaka amin'izay andriamanitra hafa tsy andriamaniny ihany ka dia manao lalàna ao
fa mifoko-pirenena sy ny firenena sy ny samihafa fiteny rehetra izay manao teny tsy mety ny amin'Andriamanitra Sadraka sy Mesaka sy Abednego dia ho tetetehina ary atao trano fivoahana ny tranony fa tsy misy andriamanitra hafa mahavonjy tahaka izao. Ary Sadraka sy Mesaka sy Abednego dia nasandratra ny mpanjaka tamin'ny Babilôna sy ny fehiny. Ho tohizantsika amin'ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao filazantsara araka ny Matio toko 4:12 andininy 4:20 ka hatramin'ny 7:30. Ary ho faranantsika amin'ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy toko 2 andininy 4:20 ka hatramin'ny 7:20. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary efa mpiteo ampovoan'ny ranomasina ny sambo kely tamin'izay dia natopatopan'ny alon-drano izy fa notohain'ny rivotra. Ary tamin'ny fiambenana faha-4 amin'ny alina dia nankeny amin'ny mpianany Jesosy nitsangatsangana teny ambonin'ny ranomasina. Ary noho ny nahita azy nitsangatsangana tambonin'ny ranomasina ny mpianany dia raiky tahotra ka nanao hoe matotoa io, dia niantso izy noho ny tahotra. Ary Jesosy niteny taminy niaraka tamin'izay hoe matokia fa izao ihany, aza matahotra. Ary Petera namaly azy ka nanao hoe Tompoko, raha ianao ihany dia asaovy manatona anao eny ambonin'ny rano aho. Ary hoy izy manatona, dia nidina niala tamin'ny sambo kely Petera ka nandeha tambonin'ny rano hanatona ny Jesosy. Fa raha nahita ny rivotra izy dia natahotra, ary raha vao nilentika izy dia niantso hoe Tompo, vonjeo aho. Ary nanintsitra ny tanany niaraka tamin'izay Jesosy dia nandray azy ka nanao taminy hoe ry kely finoana, nahoana no nianana ianao? Ary rehefa niakatra teo an-tsambo kely izy dia nitsahatra ny rivotra. Ary izay teo an-tsambo kely dia niankohaka teo anatrehany ka nanao hoe zanak'Andriamanitra tokoa ianao. Fa aminareo izay sisany Tiatira dia izay tsy manana izany fampianarana izany sady tsy mba mahalala ny ataon'ireo hoe sain-dalin'ny Satana, dia izao no lazaiko, tsy ho vesarako entana hafa ianareo, kanefa izay anananareo dia tany mafy mandra-piaviko. Ary izay maharesy ka mitandrina ny asako hatramin'ny farany dia omeko fahefana amin'ny jentilisa. Ary andry azy amin'ny tehim-by izy ka hanorotoro azy toy ny fanorotoro vilany tany, dia araka izay noraisiko tamin'ny raiko. Ary omeko azy ny kintana fitarikandro izay manatsofina, aoka izy iaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Amen.
mbola tonoana amintsika trandriavana ny fiadan'Andriamanitra mihoatra ny fahalalana rehetra ary irina tanteraka ny teny ny tompo aniraka ny fanahy masina omba ny fiangonana hampianatra ny fiangonana. Mpandresy ny tompo mamaraparana izany lohahevitra volana aprily izany isika FJKM. Ity alahady ity dia alahady atsiarovana ny asantsika eo anivon'ny toeram-pamonjena zaza FJKM ary nandorana ireo soratra masina anankitelo amin'ny testameta taloha mitantara ny an'ny Sadraka, Mesaka, Abednego izay nahajoro hatramin'ny farany tsy nanaiky hiankohaka teo amin'ilay sary olona volamena nataon'ny mpanjaka Nebokadnezara nalatsaka tanaty lafaoro impito eny amin'ny hafanana kanefa dia tsy maina singam-bolo anankiray azy. Nivoaka ho mpandresy ireo mpanompon'Andriamanitra. Amin'ny filazantsara araka ny Matio rehefa voky tao anatin'ireo vahoaka tsy omby 5,000 ny mpianatra dia nasain'ny tompo ny ampita an-tsambokely eny ampita ary teny ampiampitana dia mafy ny rivotra niseho tsingevana teny amin'ny rano i Jesoa ka noheverina ho matotoa. Raha ianao ihany ho Petera dia aleo aho eny aminao. Dia lasa Petera mba hitsangana eny ambony rano koa fa rehefa nierika izy nahita ny herin'ny rano dia maty. Tompo vonjeo rehefa niteny izay izy dia nandray an-tanana azy ny tompo ary nametraka azy tamin'ny fandresena ny rivo mahery. Ny Apokalipsy toko 2 ny andininy 420 hatramin'ny 720 izay novakiana tamintsika teo kosa dia mitantara ny amin'ny fiangonana Tiatira izay sitrak'Andriamanitra mba hibata ny fandresena ka omeny valisoa dia ny fahefana amin'ny Gentilisy izay hazavainy misimisy kokoa eo amin'ny andininy 720 sy ny 920. Raha isika arak'izany ny Apokalipsy toko 2 ny andininy 920 amin'ny anaran'ny tompo manao hoe izay maharesy ka mitandrina ny asako hatramin'ny farany dia omeko fahefana amin'ny Gentilisy. Izay maharesy ka mitandrina ny asako hatramin'ny farany dia omeko fahefana amin'ny Gentilisy. Mahazatra antsika ny mahita rehefa misy fifaninanana, fanadinana na fifaninanana ara-panatanjahantena na eo amin'ny sehatry ny asa izay maharesy no omena loka fa tsy omena avokoa mpandray anjara rehetra. Ny maharitra no mandresy ary izay niady raha teo no mandresy. Toy izany koa eto amin'ity soratra masina ity, indrindra amin'ireo taratasy 7 nalefa ho an'ny fiangonana 7 ato amin'ny Apokalipsy toko 2 sy toko 7. Misy valisoa ho an'izay maharesy. Miverina isaky ny taratasy nosoratana ao amin'ny taratasy 7 no hoe izay maharesy sy ny teny fampanantenana napetrak'Andriamanitra omena ny isam-piangonana izay anonana izany izay maharesy izany. Ireo taratasy 7 ireo dia mitovitovy firafitra ambara fa i Jesosy Tompo dia mijery sy mahita ny fiainan'ny fiangonana tsirairay. Manao fanamariana izy ny tsara hitany ao sy ny tsy fahatanterahana ny fahadisoana miariary. Manitsy izy miantso amin'ny fibebahana ary mampitandrina fa eny am-pamaranana dia milaza fampanantenana ho an'izay maharesy. Ny mampiavaka ny taratasy nosoratana ho an'ny Tiatira. Voalaza eo amin'ny fiandohan'ny taratasy fa rehefa nandinika ny mpianakaviana tao Tiatira izay anisan'ireo fiangonana tao Azia Minora, ny tompo dia nidera azy ireo fa feno fitiavana sy finoana izy
ary nandroso sy nitombo tamin'ny asa fanompoana. Izay ny voalaza eo amin'ny andininy 7:20. Hoy ny fanambarana araka ny soratra masina amin'ny anaran'ny Tompo: fantatro ny asanao sy ny fitiavanao sy ny finoanao, ary ny fanomponao, ny faharetanao, ny asanao farany dia be noho ny voalohany. Izay ny fanamariana ho an'ny fiangonana tao Tiatira. Ny fanamariana miba kosa dia ny hoe: kanefa nandefitra tamin'ny Jezebely ianao. Jezebela dia ilay vady ny anankiray mpanjaka tamin'ny fanjakan'i Israely tapany avaratra, nampiditra ny fanompo-tsampy teo anivon'ny fiangonan'Andriamanitra. Ny vadin'ny mpanjaka no niditra an-tsehatra teo amin'ny fitondrana fanjakana ary nampiditra ny fomba fanompo-tsampy teo amin'ny fireneny Israely tapany avaratra. Dia hoy ny Apokalipsy eto, manandrify ny taratasy ho an'ny Tiatira: na fanafo ianao be finoana, be fitiavana, mitombo amin'ny asa, saingy tsikaritra ny hoe nandefitra tamin'ny fahotana ianao. Ny fahotany Jezebela izay voatsipika eo amin'ny taratasy ny soratany ihany hoe ny fijangajangana sy ny fihosonana amin'ny sampy. Midika izany ry havana fa misy fiangonana tena miorina amin'ny finoana be fitiavana tahaka ny tao Tiatira, manompo sy mitombo amin'ny fanompoana, kanefa dia mandefitra amin'ny fahotana. Raha Tiatira zany amin'ny fiangonana ankehitriny dia toy ny hoe misy fahotana ekena ho ara-dalàna ao anatin'ny fiangonana. Tsy maninona izany manao an'izany daholo ho an'ny olona rehetra, mifanaraka amin'izao tontolo izao. Eny ary fa manao marimaritra iraisany sika, tsy maninona fa mandefitra amin'ireny ny fiangonana. Mandefitra fiangonana manontolo, mety mandefitra koa ianao kristiana ny amin'ny toerana sy ny sehatra nametrahany Tompo anao. Eny nao fa tsy maninona ary, nao ataonao ny fihavanana. Izay ilay tenenin'ny soratra masina fanandrify amin'ny fiangonan'ny Tiatira, mandefitra amin'ny fahotana, izay tena mampalahelo an'Andriamanitra, mampandefitra ny sitrapon'Andriamanitra eo anoloan'ny fahazarany fiarahamonina, ny fiainan'ny be sy ny maro, mampandefitra ny sitrapon'Andriamanitra eo anoloan'ny fanaon'izao tontolo izao. Misy ve zany fiangonana izany ry havana? Ho mpandefitra ve isika sa ho mpandresy? Ireny karazam-pahotana toa hifikirana ireny tonga ty anatin'ny fiangonana everina ho tsy maninona. Tsy maninona raha sady makatia mpiangonana dia rehefa tsinam-bolana mba makary koa, voizina zao ary rakorakofana eo ny hoe fandalana ny mamalagasy sy ny fanompo-tsampy. Io tsy fanompo-tsampy, kare mangina re nareo fiangonana, dia lasa saina eo koa sika fiangonana hoe teny izany tokoa ve? Mieritreritra sika ry havana, sao dia tonga aty amin'ny fiangonana ny fomba ny Jezebela, apetraka aty indray ny fanompo-tsampy ka everina ho tsy maninona. Mahazo fampitandremana Tiatira, mandefitra amin'ny fahotana, tsy tokony andeferana ianao. Hoy ny soratra masina eto amin'ity andininy 9:20 ity: izay maharesy ka mitandrina ny asako hatramin'ny farany dia omeko fahefana amin'ny jentilisa. Izay maharesy ndeha alaitsika sary an-tsaina ireo mpifaninana eo an-kianja amin'ny taranja mpanatanjahantena samihafa, ohatra hoe judo, tsy maninona baolina kitra, samiady ny andaniny sehankilany, kido, menjery, dia maninona rehefa avy eo ho an'ny judo? Miarina. Raha toy ndraika eo an-kianja amin'ny lalao baolina kitra dia manafika ny andaniny, mikendry izay avidirana any amin'ny baolina ny anatin'ny tsatokazo, tsy nahavoa dia mandeha indray mamaly an'iny ny ankilany, manao izay atafidirana baolina
any amin'ny tsatokazo. Indraindray dia matafiditra, indraindray dia tsy mahasakana ny baolina fa mitokony fahavalo ny mpifanandrina. Dia tahak'izay ny fiainantsika kristianina io ry havany. Raha miteny ny soratra masina izay maresy ny dikan'izany dia miady isika. Tsy hoe tsisy manafika isika, tsy hoe tsisy mifanandrina amintsika, fa vao miratra ny masonao, eny anatin'ny nofinao aza dia misy manafika ianao. Ilay Satana fahavalo eny amin'ny rivotra. Fa miady ianao. Miady zasy ianao amin'ireny fakapanahy alefan'ny Satana ireny. Tahaka an'izao tompo, raha nalay mpanahy tany an'efitra dia niala maina Satana. Izany hoe tsy nahafaty-baolina mihitsy Satana teo amin'ny Kristy. Fa amintsika kosa, satria olombelona isika, arak'izany tahaka ny mpifaninana kianja, mety nidaraboka ianao. Fa miarina ihany ary miezaka miady mba handresy. Mety tafiditra tao amin'ny faritra nisaintsika fiangonana ny baolina, fa miarina ihany isika ary mbola eto vonina hijoro. Izany ny fiainantsika fiangonana ry havana. Tsy hoe mirahiry isika hoe mbola nofo ihany, tsia, fa miady isika ary raha sendra lavo dia miarina aingana ary vonina mbola hiady. Izany no antsoina atao anatin'izao Apokalipsy 2:9-20 izao. Izay maharesy. Miady aza manaiky ho resy. Resy ny fahotana aza manaiky ifampiraharaha amin'izao tontolo izao sy ny zanak'izao tontolo izao no anao marimaritra iraisana amin'izao tontolo izao. Mahitsy ary mazava ny fanapahan-kevitsika tsy miombona amin'ny Jezebela isika. Ny faharoa, hoy ny soratra masina, mitandrina ny asako hatramin'ny farany. Izany soratra masina izany dia manambara mazava amintsika fa tsy ampy ny hoe ny asa nanomboka asa tsara, nanohy ka nahavita be noho ny teo aloha, fa ny kendrena indrindra dia ny manomboka tsara, ny manao bebe kokoa noho ny teo aloha, ary ny maharitra miasa hatramin'ny farany. Mitandrina ny asako hatramin'ny farany. Ilaina ny hoe manomboka ianao. Tadiavina ny hoe manao bebe kokoa noho ny maro ianao, fa apetraky ny tompo mazava ny hoe maharitra ianao. Maharitra amin'ny asako hatramin'ny farany. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, hijanona hatramin'ny farany ve ianao. Eo amin'ny asa fanompoana izay natolotry ny tompo ho anao. Mila tapahana dia n'izao ny hevitra. Sao rehefa sendra ny mafy dia hoe hiala. Sao rehefa sendra ny manahirana na ny olana dia hoe hiala. Miantso atsika izao soratra masina izao, voalohany mananana fanapahan-kevitra hanomboka hiasa eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Io araka ny soratra masina be ny vokatra fanimpiasany vitsy. Raha metraka ny taratasy fangatahana asa aty amin'ny fanjakan'Andriamanitra ianao dia mamaly avy hatrany izy hoe io misy dabilio ho diovina, io misy tafika masina ho atao. Fanaraka vetsika ho ny tompo sady tsy mifanaraka. Inona nefa mivaly ny asa? Iombona fahefana amiko ianareo. Omeko fahefana amin'ny jentilisa ianareo. Manana fanapahan-kevitra hirotsaka an-tsehatra amin'ny asa. Manana fanapahan-kevitra hitombo bebe kokoa amin'ny asa, tahaka ny fiangonana Tiatira, fa dian'izao dia manana fanapahan-kevitra. Fa tsy hiala ianao, fa haritra hatramin'ny farany amin'izany asa fanompoana izany, na inona midona na inona miatra. Izay ny faharoa avy amin'izao soratra masina izao. Ny fahatelo, tsy hoe maharitra miasa na vonina hiady ihany isika andresy, fa ny fahatelo dia ny hoe manantena valisoa lehibe. Ny valisoa tsy hoe voavonjy fotsiny ianao, fa ay ty famonjeny ity mitondra antsika hiara hipetraka eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra, hanana ny fahefana dia ny fahefan'i Kristy. Fahefana amin'ny jentilisa hoy ny soratra masina eto,
ary raha manohy izy ny andiny 7 sy 7 dia hitantaratra hoe mizara roa amin'ny vanim-potoana tsara izany fandresena izany. Raha miteny hoe jentilisa tsy akatra ny an-danitra ny jentilisa ka hoe anana fahefana amin'ny jentilisa sika ny an-danitra fa mbola eto an-tany dia efa mandresy, efa manana ny valisoa ianao, manana ny fahefana manitsakitsaka izay rehetra manohitra an'Andriamanitra ianao. Ny jentilisa dia ireo mpanohitra an'Andriamanitra, ireo mbola miaina ao amin'ny fahazarana tsy misy an'Andriamanitra, horesinao zany. Fa ny fandresena eo amin'ny 7 sy 8 dia ny fandresena iombonana amin'Andriamanitra sy Jesosy Kristy amin'ny fanjakana mandrakizay. Iandry azy amin'ny tehimby izy, anorotoro, tena hoe ametraka ny fahavalo eo ambany tongotra, omeko azy ny kintana fitarikandro, isy famira-piratana ny fiainantsika. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, miady isika, ary aza manaiky ho resy ny fahavalo. Miarena indray raha resenao tamin'ny fakapanahy, fa hanomeanao fandresena ny tompo. Hanolo tanananao tahaka ny nanolorany tanana ny Petera izy, ary hanarina anao. Rehefa miasa ianao, anapa-kevitra hiasa, dia manombo ary manaova bebe kokoa noho ny omary ny amin'ny androany, bebe kokoa ny amin'ny androany, ny amin'ny rahampitso, ary miomana haritra hitandrina ny asan'Andriamanitra hatramin'ny farany. Na inona fanompona natolotr'Andriamanitra anao, vita-padisana mpandray fanansan'ny tompo ianao, na tompona andraikitra samihafa eto amin'ny fiangonana, manombo dia vitao hatramin'ny farany. Tsy ny manomboka amin'ny hafanam-po no inona, fa ny mamarana hatramin'ny farany, na dia misy fiaretana sy zavatra mafy azy. Misy valisoa ka manantena ianao hiara-miombona fahefana amin'ny Kristy, andresy dia ny ety an-tany, ary tompony voninahitra miaraka amin'ny Kristy ao amin'ny fanjakany mandrakizay. Aza kivy amin'ny olana, aza manaiky ho resy ny fakapanahy, ary tazony ny finoana, na dia sarotra azy ny maharitra hatramin'ny farany. Manantena fa misy valisoa, tsy verimaina ny fikelezanao aina, tsy verimaina ny fiaretanao ny amin'ny fanenjehana, tsy verimaina ny fijaliana hiaretanao amin'ny fanompon'io, hoy ny tompo izay maharesy dia omeko fahefana amin'ny jentilisa. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Mivavaka isika. Andriamanitra, misaotra anao zahay ny amin'ny teninao, izay mampianatra anay indray, ny amin'ny tsy tokony hanekenay fampiraharaha amin'izao tontolo izao, ka haritra hatramin'ny farany amin'ny asanao Andriamanitra, ary anatena valisoany amin'izany. Andriamanitra, tsy vitan'ny herinay nefa izany, fa indraindray ary izahay mihitsy no mampandefitra ny sitraponao Andriamanitra, ka manome toerana ny sitrapony izao tontolo izao eo amin'ny fiainanay. Indraindray izahay dia manao zara fa vita ny asanao, ary toa mafana foamboalohany fotsiny ihany, kanefa miemotra. Ary tsy antenainay akory izany valisoa avy aminao izany, fa ny herinay ihany no anantenanay azonay valisoa. Andriamanitra, mangataka aminao ary izay. Tafio ny herinao, ahafahanay tena miady marina tokoa, ka andresy izao tontolo izao, ary hampanjaka ny sitraponao Andriamanitra. Ampio koa izay tario amin'ny alalan'ny fananao masina, mba hanana faharetana amin'ny asanao, ka hanomboka izany, ary tsy hijanona tompo raha tsy tonga ny antsonao Andriamanitra. Dia ianao ny fanampianatra anay, fa voaforona tao aminao tokoa izahay mba hanao asa tsara. Dia izay rehetra asa ataonay tompo, dia angatahanay, mba hanolo-tsainanay ianao, hitaridalanay, ahafahanay maharitra amin'izany fahatsarana ho amin'ny asanao izany. Ary anantenanay ny valisoa aminao, dia ny fahefana
handresy izao tontolo izao sy ny asa ny ratsy rehetra. Tompo, mivavaka aminao ary izay ankehitriny. Jesosy Kristy ilay alohan'ny fiangonana neno anjaka aminay sy anjaka amin'izao fiangonana misy anay izao. Ka hitarika anay hatrany, mba hiorina sy hamaka tsara ao aminao, hitomba amin'ny finoananao, ka tsy ho voahozongozony ndreaka izao fiainana izao. Irinay koa Tompo, ary angatahanay aminao ny anjakan'ny fandriam-pahalemana eto amin'ity firenena ity. Fa sambatra tokoa ny firenena izay manana anao Jehova ho Andriamanina. Ianao ilay mpanjaka an'izao rehetra izao. Ianao ilay tompo ny fahefana ety amin'izao tontolo izao. No angatahanay hanapaka ihany koa ity firenena ity. Tompo malalo, tahinao ihany koa ny asan'ny fiangonanao Jesosy Kristy eto Madagasikara, dia ny anivon'ny topaza izany. Mba tsy ho toeram-pamonjena zaza amin'ny lafiny materialy sy ara-nofo fotsiny ihany Tompo, fa tena ho famonjena ireo zaza ireo ho amin'ny sitraponao Andriamanitra, ho amin'ny fanatanterana ny sitraponao, ka tena hahavonjy ny fanahin'izy ireo ane ny fitezana sy ny fanabeazana izay tanterahana amin'izy ireny. Dia izany Andriamanitra ao nivavaka entinay ao anatrehanao. Rainay izany an-danitra, ho masinina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao any sitraponao ety an-tanjaka ny lanitra. Mianina saza anay, ary mamelany elokay tahaka namelanay sy meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahana amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary voninahitra mandrakizay. Amen. Raisoa amin'ny finoana ho tanteraka aminareo ny tsodrany tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Andriamanitra ny fiadanana izay nitondra an' Jesosy tompontsika mpiandro indro lehibe hiala amin'ny maty, mitondra ny ranon'ny fanekena mandrakizay, izay ny hatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra anao ny sitrapony, ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahany eo masony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Mandiana, ampandresy anao ny Tompo. Amen. Ho an'Andriamanitra irerianany ny voninahitra, amin'ny raha iray sy ny zanaka, amin'ny fananana.